na any amin'ny faritra ianareo na eto Antananarivo satria ity fandarina ity moa zany misandraka eraky Madagasikara samy maheno azy avokoa arabaina ianareo tonga soa atao anatin'ny fandaharana atao anatin'ity birao kely Bet 261 aza miala fa iresaka zavatra tsara isika reo mikasika ny tompomaso kely momba ny lalao omaly Barea Madagasikara resta amin'ny isatelo ohatra iresaka ihany koa tsika zavatra azo resana mikasika ireo fifanana any ivelany ny finalisme sy ny tariny tsy adino akory any izy papazo menanareo isan'andro amin'ny fotoana toy izao ndao ary avy hatransika dia hoentina iarabahana anareo dia hiditra ao amin'ny 450 voasarika omaly tamin'ny fitopolo arivo na japana ny taremarika 8 2 5 sy ny 2 535 omaly ray 8 2 7 sy ny 1 tafiakatra hatramin'ny 76 millions 373 ny cagnotsika ho an'ny 55 izy no ilalaon'ny Africa Millions omaly vita ny fisariana omenanareo aveo ny vokatra ny fisariana izany manaraka ary hiditra isika ao amin'ny fandaran'ny PMU Bet 261 dia manolotra ho antsika ny tombony lehibe indrindra PMU Bet mandritra ny volana jiona 2024 ny alahady rehetra dia super tirelira avokoa mahery ny 4 miliara ariary be izao nitontona ho zarainy ho anareo izay mahita ny soavaly 10 voalohany milahatra eto amin'ny PMU Bet irery ihany Bet 261 nazavaiko tsara taminareo teto ny mikasika ilay booster ny PMU tamin'ny omaly satria misy ny booster iny rehefa milalao ianareo na any amin'ny tranokala na any anatin'ny na eny amin'ny toeram-panjara rehetrarehetra eny dia misy an'iny afaka mampiakatra kokoa ny tombony azonareo rehefa milalao ny PMU ndao ary anaraka indray isika rapitso moa zoma zany zoma zany anisan'ny andro be pakafisy be pitindrindry zany zoma zany satria fisatarana sady ny faraparan'ny herinandro iny ndao ary araka iazakazaka aminay ianareo ao Paris Vincennes iady ny amboarany kisa eo ambony atelier mirefi fitonjato rivo metatra ny alaviry andalana azakazaka izay arahantsika amin'ny réunion Ecosa 4 amin'ny 6,7 eto Madagasikara ao kaviny misy ny fefy 12 reo fandray anjara ka ndraisika ao bazy amin'izany dia ny 15 Kikafin sy ny 4 Mathieu Abrivard Everina ho tsara chance kosa ny 12 Doguéard 2 David Thomas ny 8 Yves Le Bourgeois Everina hitondra surprise amin'ny fotoana io ny 10 Vercruis 7 Derzoir sy ny 1 Francouvry ratsiratsy kosa ny soavaly hoentin'ny jockey 6 André Alamy 9 Guelpa sy ny 14 Le Canu Fan favori omenatsika dia ny 15 Égrafin 4 Mathieu Abrivard sy ny 13 Rochard Mathieu Abrivard mitondra laharana faefatra nahazo ny coup de cœur izy ihany koa naverina mety andeha voalohany ho tonga voalohany any fiatsonana mety ho arahany 2 sy ny 13 mirarasoa anareo izay hitadiny quinte amin'izany ary ireo dimy tonga voalohany mahazo ny tombony lehibe indrindra sambatra izy mahazo sambatra ery nafana dia nafana kosa ny maliny ho anareo izay pitisy pakafy baolina kitra satria tena nisesisesy tao avokoa ireo match anisantsara indrindra tsongaiko manokana eto ny finalny finalisme izay fanandrinan'ny Argentine sy Italie izay tena maharefy tanteraka amin'izao fotoana izao efa sady tsy tafiakatra tamin'ny Coupe du Monde izy zany hoe tsy handray anjara amin'ny farany taona iny manomboka amin'ny novambra ao avizao ny Coupe du Monde ary ihany koa mbola resy tao anatin'ity finalissima ity i Barea Madagasikara kosa dia tena somary navesabesatra ho an'ny malagasy nahita ny faharesena telo nohatra be izao iny na zany nefa ny fantatra tranony ny traika efa mondialiste an'zareo Black Stars ireto zay tsindriky tsara eto moa fa efa ambivitra tsy nahatafiakatra azy ireo tamin'ny lalao manasadalana ny mondial tamin'ny fotoana izay mifandonany tamin'ny ekipany Suarez Uruguay izany efa manana traikefa izy ireo raha resaka fifanana baolina kitra iresa-pirenena lehibe no ho resahana
lavony tamisa telo ohatra mba hay a Madagasikara asa mba misy lesona azo tsoana avy ao na ho an'ny mpilalao na ho an'ny mpanazatra isika supporter moa dia tsy tany antoerana saingy kosa mino izay fa amin'ny alahady ho avy zao ho atia tandazana no ilalao izay fanandrinantsika mba hay a Madagasikara ny Angola izay amin'izao fotoana izay Angola no anisany mitazona ny lohany ao anatin'ny sokady izay misy atsika amin'ny groupe E dia hoandrasantsika hoe anahoana sy anahoana fa na zany no mbola manana match maromaro isika indray mandeha matavary tsy andeha fitsotro be mirary soa ny mba hay a Madagasikara amin'izany fiakarana ao amin'ny kanina manaraka izany. Misy lalao ireto asa raha mety halinanareo rapitso zoma ihany ifanandrinan'ny France sy Danemark ao amin'ny Nations League. Akoatr'izay dia ao anatin'io Nations League io ihany Belgique ifandonan'ny Pays-Bas maka ny France sy Belgique isika manana cote 3,75 rahaka any France sy Belgique izay anisan'ny favori amin'ireo ekipa rehetrarehetra ireo. Mirary soa ho antsika rehetra ary. Sambatra izy mahazo sambatra ery tonga soa andray atao anatin'ny fandarana loto bet isika ny loto moa zany ny tena marina izay lalao misy na eto toerana na ny avelany isaky ny alakamisy ohatrao dia ny powerball no lalao misy sy ny loto bet omaly kosa voasarika ny resaka Africa Millions tsy adino anareo tsy naharaka omena anareo eto ny valon'ireo fisariana rehetra ireo. Vokatry ny fisariana antsika androany tamin'ny 12 ora dia ny 21 48 24 16 voatsapaka tamin'ny ray ora tolakandro 12 9 40 8 tamin'ny telo ora kosa no tsapahana ny 6 49 34 25 ary ny 450 sika androany tamin'ny 50 48 39 6 ny vokatry ny lalao 535 comme cagnotte 3 22 31 12 2 Bonsoir à toutes et à tous, soyez les bienvenus pour le tirage Africa Millions de ce mercredi. Qui remportera la superbe cagnotte en jeu ce soir? Découvrons-le ensemble tout de suite avec le tirage réalisé sous le contrôle de l'huissier de justice. Le premier numéro, le 26. Le deuxième numéro, le 39. Le troisième numéro, le 40. Le quatrième numéro, le 25. Et enfin, le dernier numéro, le 13. Et voici les numéros gagnants de ce soir. La chance a-t-elle choisi un heureux ou une heureuse élue? Et non, malheureusement, ce n'est pas pour ce soir. On se donne rendez-vous samedi avec une cagnotte qui remonte encore. Validez bien vos tickets pour tenter de remporter la prochaine cagnotte. Bonne soirée et à samedi. Tsy adinontsika kory no manome ny valiny lalao Powerball izay ilalaovanareo amin'ny alalan'ny ticket flash sy ny ticket master. Voatsapaka tamin'izany ny laharana fa 41 56 63 11 57 2 manantena izay fa amokatra indray ny mba Madagasikara amin'ny alahady ho avy zao isika rehetrarehetra mba hiaraka izay tafiditra ao amin'ny kianja misy izy ireo dia mba anisany hanohana tanteraka izany couleur-ny mba hay Madagasikara izany eto ihany koa no amarana ny fandaharana manao atsika veloma mandram-peona soavany alina avokoa tokalasy tovavy.